Fa impiry manao volagny agnatin'ny lambatragno ato koa fa alohan'ny mihinagna mila mivavaka? Azafady, adinoko zay. Andriamanitro, enga anie tsisy problème zahay amin'ny samedi 27 juin 2026 ty. Enga anie tsisy problème. Tababe vous présente, Tababe party, barbecue koa amin'ny fotoagna tsy fankahitana. Ary anao koa mitondra tsaiky. Mbola misy DJ koa mampisaoma gratuit amin'ny fotoagna io. Tsy vitan'izegny koa. Volagniko aminao, manomboka 10 heures izy vao manomboka. Tsisy raha ifegna. Samy mitondra hanigny nany magnano pique-nique antsika jiaby miaraka. Mivavaka ma anao? Anao zay tsy ah mila za famakiana zay hivavaka e. Andriamanitro, tsy vitan'izay fa mbola misy soirée koa ny hariva iarahana amin'ny artiste Flavien Rotsaka. Mbola midaty fo koa. Mbola le 27 fo io, 27 juin fo io 2026. Ny billet zay vidina prévente izy 20 euros. Sur place izy 25 euros. Tsy vitan'izay fa mbola misy brochette, mbola misy boisson koa amin'ny place io. Tsy vitan'izay fa sao de mbola anjara safidy na anjaranao na anjarako fa misy tombola izy ty. Sao de azahoanao loka. De mitongava maro fa mahafinaritra ny ambiance zay iarahana amin'ny Flavien Rotsaka. Amin'ny anaranao Andriamanitra nanaovako izany vavaka izany eo anatrehanao. Amen. Flavien. Tambabe koa. Tambabe vous présente. Soirée hariva izao. Mahazo mihinana amizay anao. Ok.